dia faly miarahaba atsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana Jeanne Forest Santé aty Canada indray ny tenako. Ny resantsika anio sany dia resaka momba ny vehivavy amin'izao fanomanana ny andron'ny vehivavy dia ny 8 mars izany, dia hanome fandaharana maromaro atsika vehivavy ny tenako izany eo am-piandrasana an'izany vanim-potoana izany. Ny resantsika anio zany dia ny momba ny hoe ahoana ny fomba fangalan'ireo ataontsika hoe hawaïenne ny ratrapo ao aminy ka mahatonga ny fanasitranana ara-tsaina sy ara-panahy ary ara-batana amin'ireo karazan'olona ireo. Matetika moa zany dia misy amin'ny fiainantsika vehivavy zany ny atao hoe ratrapo izay mety miseho amin'ny endriny maro samihafa, ka izany ratrapo izany dia mety miteraka karazana aretina maro eo amintsika vehivavy izay mety animba tanteraka zany ny saitsika, ny fanahintsika ary miantefa any amin'ny vatana izany zavatra izany raha ohatra ka tsy hita alohaloha zany hoe inona ny olana. Ireo hawaïenne ireo zany dia manana ny karazana metody manokana izy izany izay antsoina amin'ny hoe Ho'oponopono. Ny Ho'oponopono zany ny dikany dia ny hoe mettre une situation en ordre, izany hoe raha misy zany zavatra mikorotana ao amin'ny saitsika olombelona, ao amin'ny fanahintsika olombelona, dia ahitsy zany izay zavatra mikorotana izay. Izay zany azy no ataony hoe metody Ho'oponopono. Ka io metody io zany dia efa malaza dia malaza zany aty Amerika Avaratra, any Eropa, reny dokotera, psikology, psikiatra ireny zany dia efa maro ny mampiasa an'io zany amin'ny karazana fitsaboana ny areti-saina, ny areti-panahy amin'ny zanak'olombelona, satria maro dia maro ny zavatra tsy sitran'ny pilule, tsy sitram-panafody amin'ny tenantsika olombelona, fa mila an'izay fijerena manokana ny maha-olona izay, ka izay zany no idirantsika bebe kokoa. Ny hawaïenne zany izy dia manana ny fomba fiarabany amin'ny hoe aloha. Ny aloha zany aminy dia milaza fa ny olona iray izay manoloana azy ka arabainy amin'izay hoe aloha izay zany dia olona asiany lanjany ary olona izay tsy ananany préjugé, izany hoe amin'ny fo madio sy amin'ny fo tsotra zany no andraisany an'ilay olona ary hiarabany any olona io. Fehin'izay zavatra izay dia ny hoe miezaka foana zany ilay olona hanana ny ataontsika hoe énergie positive na miangovo tsara ao aminy rehefa misy zany ny atao hoe communication na ny fifaneraserana amin'ny manodidina. Maro dia maro ny tombontsoa entin'io Ho'oponopono io zany amin'ny fiarahamonina ao ary ny olona izay mampiasa azy koa aty amin'ny tany vaventy dia maro ny nahita vokatsoa zany amin'ny fampiasana an'io fomba fisainana atao hoe Ho'oponopono io, satria dia mandamina ny fiarahamonina izy io ary mamitrana ny fery izay
mipetraka ao amin'ny olona tsirairay izay mampiasa azy, satria ny olombelona rehetrarehetra dia samy manana daholo an'izay ataontsika hoe lasa ratsy tamin'ny fiainany, samy manana daholo an'izay hoe ratra-po, blessure, na tany amin'ny fahazazana io na tany amin'ny fahatanorana amin'ny fiainana andavanandro, ka tsy maintsy jerena akaiky izany io karazana blessure io, satria raha ohatra ka tsy mijery akaiky an'izay karazan-javatra izay isika olombelona, dia izay ilay mikotrika ao anaty ny karazana fery izay mijanona ao anatin'ny tenantsika olombelona, dia mandreraka ary mikiky miadana, izay no ataon'ny dokotera hoe homamiadana, mikiky mangina zany ao amintsika izay ratra-po zay, dia mety mandeha tokoa hatrany amin'ny aretina homamiadana. Izay no nipoiran'ilay aretina hoe homamiadana. Mety manome karazana aretina toy ny fiakaran'ny tosi-dra, toy ny arerahan-tsaina, toy ny diabeta type 2 izany. Izany zavatra rehetrarehetra izany zany dia mila jerena akaiky ny momban'ny fiainan'ny olombelona iray zany vao afaka anasitrana ny olona anankiray ny thérapeute na ny olona izay mitsabo zany. Ka ity Ho'oponopono ity zany dia nahitana vokatra betsaka dia betsaka zany ho an'ny olona izay nampiasana an'io metody io. Ny zavatra tsara ho fantatritsika zany momban'ny AOI izay nampiasa azy io, dia hitodika amin'ny tantara kely zany isika momban'io nosy kely io. Io nosy io dia nosy izay any amin'ny océan Pasifika iny zany no misy azy, any akaikikaikin'ny Australie sy ny Indonésie any izy io zany. Ka nozanahan'ny anglisy zany io nosy io tamin'ny voalohany, ary dia rehefa tonga zany ny mpanjanaka dia sahala amin'ny fanaony amin'ny tany rehetra izay tiany ho baboina, dia nisy zany ny ady mahatsiravina namonoana olona maro dia maro zany tamin'io ilna io. Taty aoriana moa zany dia nisy ihany koa zany ny conquêten'ny Amerikana an'io nosy io zany. Ny zava-nisy zany tamin'izay fotoana izay zany rehefa natsapa ny fangirifirina ny olona tao amin'io nosy AOI io, natsapa ny fangirifirina nataon'ny mpanjanaka azy tamin'ny alalan'ny herisetra famonoana olona maro sy ny fanitsakitsahana ny zon'ny maha olombelona, dia nanana karazana ratra-po zany ny olona tao amin'io nosy kely io. Dia ny fomba izay nialany tao anatin'izay karazana ratra-po izay zany dia ny hoe manorina ny fiainam-baovao, mamafa zany ny karazana ratra-po rehetra, ny karazana lolo-po rehetra ao amin'ny tsirairay noho ny zava-misy, dia miatrika fiainam-baovao, miatrika fanarenana ny maha olombelona, dia teo zany no namoronany ny atao hoe Ho'oponopono. Mahavariana
satria dia amin'izao fotoana izao a ny nosy aoai zany a dia nosy malaza dia malaza eran'izao tontolo izao zany a amin'ny resaka torisma sy ny fahaizana mandray olona ary dia ny mpanefoefo eran-tany dia tsy nisy izay tsy nandalo tamin'izany nosy aoai zany satria maro dia maro ny filozofia entiny amin'ny fiainana mba hisariana ny olona zay tonga izahantany ao aminy ka ny nosy aoai zany a dia manan-karena tokoa amin'ny resaka zavaboary manan-karena olombelona satria tsy hoe akory ireny vehivavy tsara tarehy mandinidi ireny tsy ireny ihany no finosin'izany aoai zany fa misy ny culture matanjaka dia matanjaka zany a entiny ikojan'ny tenany dia ny vatana ny saina ary ny fanahy ary dia mampitolagaga n'izao tontolo izao ny fananan'ny aoai an'izany a karazana culture izany ny azy zany a dia miainga amin'ny hoe ny zavatra rehetra izay mitranga amin'ny fiainanao na tany aloha be tany na zavatra tsy miankina aminao directa zany toy ny hoe resaka catastrophe naturelle ohatrany hoe ny cyclone sy ny rehetrarehetra ny zavatra tsy mety izay nataon'olona anao nataon'ny olona manodidina anao dia tsy tokony avelavela fotsiny zany io zavatra io a fa raisinao ho andraikitra zany a ny miatrika an'izay a karazana zavatra tsy nety tamin'ny fiainanao zay raisinao ho andraikitra zany a ny mamafan'izay tao anatin'ny fonao sy ny fanahinao ary mba hitondra fitonitsainao anao sy ny fahasalamana ara-batana ara-tsaina ara-panahy enjana de enjana izany karazana filozofia izany ary ny olona rehetrarehetra zany aminy dia tokony ho tompona ndraikitra ny fiainany ray manontolo tokony ho tompona ndraikitra amin'ny zavatra rehetra izay mitranga amin'ny fiainany ny olona rehetrarehetra ao an-tanàna zany hoe efa karazana zany hoe culture apetraka ho an'ny vahoaka rehetra zany io ary mahakasika ny olona rehetrarehetra na ny mpitondra na ny vahoaka entina na ny ray aman-dreny na ny ankizy tsy misy akanavaka zany a izay a karazana culture ny oponopono izay a fa mahakasika ny olona rehetrarehetra zany hoe ny olona zany a dia tokony ho responsable ny zavatra rehetra izay ataony na ny fietsika na ny zavatra lazaina na ny fifaneraserana na ny zavatra mitranga ao an-tanàna dia tokony andray ny responsabilité ny daholy a ny olona mba apisy ny karazany ataontsika hoe paix sociale ka izany zavatra rehetrarehetra izany zany a dia arahany ataontsika hoe finoanan'Andriamanitra na ny hery ambony zany izay a mitantana ny olombelona amin'izany zavatra rehetrarehetra izany zay tsy midika hoe tsy misy tsony zany ny fahotana amin'io tany io fa de masina daholo zany ny olona rehetra satria afaka micontrôle an'izay zavatra tsy mety amin'ny tsirairay izay tsy atompoko izay indrindra no mahasarobidy an'ilay karazana culture
satria isika olombelona dia tsy misy ny atao hoe olombelona tsy misy azo kianina, tsy misy ny olombelona tsy diso, ka izay no antony mahatonga an'ilay hoe mettre une situation en ordre, izany hoe ny zavatra izay mikorotana dia alamina. Hanika ny azy izany rehefa misy ny karazana disadisa izay misy ao an-tanàna amin'ny roatota mandeha daholo eo am-panao eo, na eo amin'ny mpivady, na eo amin'ny mpinamana, na eo amin'ny mpitondra fanjakana, dia mametraka an'izay karazana fifampitondrana izay zany ry zareo ao ahy, ary dia mampilamina ny fiarahamonina tokoa izany zavatra rehetrarehetra izany, satria ny karazana korotana ao amin'ny fiarahamonina dia tsy ho azo kilasiana daholy hoentina any amin'ny fitsarana na any amin'ny lalàna, satria iny koa efa zavatra hafa iny. Raha misy ny tratra mangalatra dia ny fitsarana no anao an'izay karazana fitsarana an'iny olona iny, miavaka zany nizay. Fa misy ny zavatra mitranga amin'ny fiarahamonina izay mitondra fifanafitohinana kanefa zavatra tsy hay hoentina any amin'ny fitsarana, ka dia io karazana terapia ny oponopono io zany no ampiasain'ny olona mba hampisy ny paix sociale. Inona daholo moa zany no rafetin'ny hoe oponopono io, dia efa nazavaiko teto ny hoe raha ohatra ka misy olona anankiroa izay tsy mifanaraka ao an-tanàna dia misy ny karazana séance zany izay atao, izany hoe miantso an'io olona anankiroa io zany hifanatrika, dia misy olona anankiray ao afovoany zany no manao karazana arbitre, izany hoe arbitre izay tsy mitanila, dia misy zany ny olona rehetra ao an-tanàna na fianakaviana io zany na mpiarahamonina zany izay mipetraka manodidina an'ireo olona ireo zany dia manomboka zany ny karazana séance izay mampiresaka ny tsirairay zany ny olona izay mananolana, dia samy miteny ny zavatra tsy zakany tamin'ny andaniny sy ny ankilany, dia rehefa avy eo zany dia miresaka zany mitenin'ny heviny sy ny fandraisany ny fitarainan'ny rotota zany ilay mpanelanelana eo afovoany, dia tsy miala teo mihitsy zany raha tsy miravina ny olana, ary dia mifandray tanana mifamina ny rotota, dia miafara amin'ny dihy ao ahiany izany zavatra izany dia miafara ihany koa zany amin'ny sakafo ara-pahasalamana. Ohatraohatran'izay zany ny fomba fandaminany zareo zany ny disadisa misy ao amin'ny fiarahamonina, ka ao anatin'ny fanetretena tanteraka no misy an'izany zavatra rehetrarehetra izany. Izay zany ny lafiny amin'ny hoe famitranam-pihavanana izay tsy vitan'ny tsirairay zany izay famitranam-pihavanana izay, fa mitady ny fanampiany manodidina. Izay zavatra izay nefa tsy ho vita hoe isan'andro dia anao an'izay karazana séance izay, fa eo zany ny azy ny hoe misy zany io karazana filozofia io entin'ny tsirairay koa zany amin'ny fiainana isan'andro, dia misy zany ny phrase efatra izay ataontsika hoe zany hoe mamaritra an'io fitaizan-tena io, fitaizam-batana ary fitaizana ara-panahy, dia ny hoe désolé,
pardon s'il te plaît, merci, je t'aime. Izay phrase efatra izay zany no tononony olona anankiray isan'andro amin'ny fiainany. Ka ho adiadintsika tsirairay zany ny dikan'izay phrase izay. Ny désolé zany dia ny karazana hoe miaiky zany ny olona anankiray fa misy ny olana. Misy ny olana zany ao amin'ny fiainany. Dia miteny izy zany hoe désolé. Izany hoe tena malahelo aho mahita mahatsapa amin'izao olana mianjady amin'ny fiainako zao. Izay zany midikan'izay. Ka io olana io zany dia mety olana miseho amin'ny endriny maro amin'ny fiainan'ny olona anankiray. Ohatra dieny hoe raha ohatra zao misy vehivavy anankiray ohatra izay hoe hiara-ny eritreritra izy ohatra ao an-tokantrano, dia mieritreritra miseho amin'ny endrika maro ny eritreritra, mety miseho amin'ny fikasihan-tanana na amin'ny teny avoaka na ny fihetsika aseho. Indraindray nefa mety ilay vehivavy tsy mahafantatra hoe eritreritra nge mamotipotika ny fiainako zao zavatra zao, fa rehefa amin'ny fotoana zany atsapany fa hoe mety amotipotika ny fiainako, mampijaly ahy zao zavatra zao, dia eo izy zany no miteny hoe désolé, zany hoe tsapany zany ilay problème, efa zava-dehibe zay. Dia rehefa avy eo zany izy miteny hoe pardon s'il te plaît. Izany hoe io fijaliana tao amin'io zany dia mametraka izy zany ny hoe karazana famelan-keloka amin'ny tenany, indrindrandrindra zany ny hoe nahoana no nanaiky zavatra ohatran'izany zany ny tenany tamin'ny fiainany, ary dia mamela heloka ihany koa izy ny olona izay nahavita ny eritreritra tany aminy. Zava-dehibe zay tsy mora ny manao an'izay zavatra zay. Izay nefa tsy midika hoe izay zavatra zay dia avelany hitohy. Mandra-pahafatiny zany izay hoe fanaovana tsinotsinona fanitsakitsahana ny zon'ny maha-olombelona azy izay, fa eo zany no ipetrahan'ilay hoe fifamitranam-pihavanana izay mandeha dia mandeha koa io zany amin'ny mpivady, io méthode-ny Ho'oponopono io. Ka rehefa raha ohatra zany ka hoe nivaha ny olana teo amin'ny mpivady dia izay izy zany no mitonona an'ireo karazana phrase ireo dia mametraka ny pardon amin'ny tenany zany ilay vehivavy ary manome pardon koa ny vadiny. Merci, zay zany ny phrase fahatelo, dia ny hoe misaotra an'Andriamanitra zany ny olona iray hoe afaka nandeha tamin'izay hoe famitranam-pihavanana izay. Izany hoe misaotra ihany koa ny tenany natotosa an'izay hoe fahitana inona marina ny olana ary makaiza ilay vahaolana. Eo zany ny ipetrahan'ny fankasitrahana merci, satria tsy maintsy ilaina ny fankasitrahana amin'ny fiainana, satria raha tsy manana an'izay hoe saina mahalala makasitraka, tia makasitraka izay dia tsy hahita ny fahasambarana amin'ny fiainana ianao, satria tsy misy zavatra akasitrahanao mihitsy zany ny zavatra rehetra izay ataon'olona anao na ny tenanao ara zany dia
mety tsy ho akasitranao raha ohatra ka tsy mahay an'izay toe-tsaina makasitraka izay ianao. Dia amin'ny farany zany ny hoe je t'aime, izany hoe rehefa nahatotosa an'izay karazana hoe fandiovana ny fanahy sy ny saina izay zany ny olona iray dia misy karazana soulagement izay mipetraka amin'ny fiainany, dia eo izy zany no manomboka makasitraka ny tenany, dia izay le hoe je t'aime. Ny je t'aime zany dia fanombohanao zany mity ny tenanao aloha, makasitraka ny tenanao. Zava-dehibe zay zavatra zay, satria matoa ianao manaiky ho hitsakitsahana ny maha olombelona anao dia misy ihany ao aminao ao zany tsy fakasitrahanao ny tenanao. Misy ihany zany ilay karazana hoe tsy mendrika ho tiavina ianao zany. Misy zany zavatra zany izay mamotipotika ny tenantsika olombelona ary mandeha hatrany amin'ny tsy fahasalaman'ny vatana zany zavatra rehetrarehetra izany, ary hita izay karazana conflit ao anatin'ny tenantsika, adi-tsaina sy ny fanahy torotoro izay, hita izany zavatra zany rehefa manontany ny fiainan'ny marary iray, ohatra hoe marary voan'ny cancer na homamiadana, dia raha ohatra ka apresahanao ny akabeazan'ireny olona ireny dia olona izay nisy karazana blessure izay niotrika ela dia ela tao amin'ny fiainany, ary dia namotipotika ny sela rehetra tao amin'ny tenany, dia nahatonga ny aretina izay tafapetraka teo aminy. Ka izay karazana zany hoe libération, izany ny fanalan'ny olona anankiray ny vesatra tao amin'izay zany dia mitondra azy any amin'ny karazana fahafahana na ny liberté, ary dia matetika mitondra hatrany amin'ny fahasitranana ny aretina izay misy ao aminy. Fikarohana ara-tsiantifika daholo no nahitana an'izany zavatra rehetrarehetra izany. Ka io terapia hawaïenne io zany dia zavatra efa ampiarina aty amin'ny tany vaventy, ary dia nahitamboka tsoa betsaka mihitsy ny hoe fampiasana an'io karazana fitsaboana io, satria ny maha olombelona tanteraka mihitsy no nositranina zany. Iverenako matsy zany ny teo amin'ny tantaran'ny Hawaii zany tamin'ny hoe nozanahany izy ary dia nisy ny blessure izay mipetraka teo amin'ny population izany. Ka terapia goavana de goavana ho an'ny vahoaka zany izay karazana fitsaboana izay, ny fahafantarana amin'ny fo madio, amin'ny fo tsy miakatra inona ny olana andehanana any amin'ny vahaolana, dia nahitamboka tsoa ary dia mandroso zany firenena hawaïenne zany. Hoariko amin'ny population ny Indienne d'Amérique ohatra izay zavatra zay. Ny Indienne d'Amérique zany rehefa tonga ny mpanjanaka ny Européana izay nababon'ny tany dia nakisany any amin'ny reserve zany ireo karazan'olona ireo, dia niteraka karazana ratrapo tao amin'ny vahoaka izany zavatra izany, hoe nalaina ny taniny dia izy nalefa tany amin'ny karazana reserve. Ny réaction'ny Indienne d'Amérique indray zany dia
karazana toetsaina mivarilavo zany no niatrehan'ny Indien d'Amérique an'izay karazan-javatra rehetra izay satria dia nanjary milona tao anatin'ny fisotrotoka ny fihinanana fifohana zava-mahadomelina, nanjary niloka tao anatin'ny karazana violence amin'ny endriny maro samihafa ny Indien d'Amérique ary dia ao anatin'ny fahatrana satria dia tsy nojerevan'ny fanjakana kanadiana akaiky ny hoe resaka maholona andry zareo zany fa hoe nomena vola izy zany hoe ity zany vola fiahina ara-tsosialy zany hoentinareo mivelona dia miaina ao anatin'iny izy kanefa ny fony sy ny fanahiny zany tsy sitrana raha par rapport amin'ny vahoaka tao Hawaii zany dia misy karazana zany hoe bon sens kokoa zany na ny finiavana andeha any amin'ny tsaratsara kokoa zany ny vahoaka tao Hawaii raha oharina ny amin'ny population indienne zany aty Amerika. Itenenako amintsika fotsiny zany ny amin'ny hoe ny karazana fahadisom-panantenana sy ny ratrapo dia ianao ihany no afaka anasitrana an'izay karazan-javatra zay amin'ny alalan'ny fiezahanao andeha any amin'ny tsaratsara kokoa, andeha any amin'ny pozitifa zany. Ka ny ratrapo izay misy ao amin'ny firenena iray dia tokony hojerena akaiky dia akaiky satria raha ohatra ka tsy mijery an'izay karazana blessure izay mipetraka tao amin'ny population anankiray izay dia izay no mikotrika ny lonilony, mikotrika ny rancune na ny lolo-po, mikotrika ny atao hoe tsy fitokisa-tena ao amin'ny olona iray na ny confiance en soi zany, mikotrika ny mauvaise estime de soi, tsy manana tsony zany ny fankasitrahan'ny tenany ny olona iray dia manjary mivaralila na eo amin'ny resaka ara-toetsaina na eo amin'ny resaka ara-batana. Ka izany no mahatonga ny karazana violence izay mipetraka amin'ny fiarahamonina izay hoe tsy voajery akaiky zany ny momban'izay karazana blessure misy teo amin'ny fiarahamonina izay.